Vonina nambara sy ilazany tsy mety eto amin'ny firenena ny antoko fanorolahy hoy ny filohany Andriamator Andrianary José io no nivohitra nandritra ny lanonana fampiarabana no ny fatratraran'ny mpikambana eo anivon'ity antoko ity ny taom-baovao. Ijoro atoko mpanohatra ny antoko fanorolahy amin'ny fitondran'Andriamatoa Rajorary Mampianina Hery. Isan'ny voatra zany nandritra ny fivoriana fampiarabana tratry ny taona amin'ireo mpikambana izay nitotsaina teny Ivato tolakandro. Pejy vaovao tokoa no misokatra eo amin'ny sehatry ny politika hoy Andriamatoa Randrianary José, filoha nasionalin'ity antoko ity. Ny fanorolahy zany manomboka androany dia mpanohatra ara-dalàna eto amin'ny firenena. Raha misy voalohany zany dia anisan'ny faharoa fanorolahy satria le programme an'asa izay nentiny Andriamatoa Hery Rajorary Mampianina tamin'ny propagandiny dia tsy nety taminay satria neny fanorolahy dia minga avy any amin'ny fototra. Dikan'izay le décentralisation effective tsy tao anatin'le programme an'asany izay nefany dia miainga avy any amin'ny fokon'olona satria programme ny Andriamatoa Tokoklahy raha tsy mandrava no programme an'asa entin'ny fanorolahy. Raha misokatra izy dia mijanona mpanohatra foana izay satria amin'izay fotoana izay afaka manome vahaolana ho anazy ao anatin'izay zavatra satria araka amin'ilay izay miainga avy any amin'ny faritra satria ny fanorolahy zany raha ny tena izy any amin'ny faritra ny tena misy anay. Dikan'izay rehefa any amin'ny faritra misy olana dia anjaran'ny fanorolahy mitady vahaolana. Fantatra nandritra ny fotoana ary fa voatendry ho filoha amboninahitra ity antoko fanorolahy ity Andriamatoa Rabesala Frederic nilaza ny vonina ny andrainy andraikiny ny lehilahy manoloana ny sehatry ny politika. Raisiko tokoa zany andraikitra zany satria fotoanany zao ary manana hevitra ny antoko fanorolahy ary io ny hevitra ampedina no tediavinay zay nametraka ny tenanay ho mpanohitra fa tsy manohitra olona fa mangataka kosa zay mba hisiny ny programme an'asa mba apetraka satria mafimafy ny ady ato ato. Efa mananontany ny dévaluation zao mbola hisonitra hono ny viditsolika efa nanomboka ka mety mbola ho mafimafy ny hiatra amintsika ny hiatra amin'ny vahoaka na isy ary ny filet de sécurité mety ampiarin'ny mpamasy vola avy any velany nefany angirifiry ato ka mila miara-miasa ary mila mifanazava sy mifanakalo hevitra ny mpanohatra sy ny mpitondra fanjakana. Zay no mahatonga anay hijoro amin'izao fotoana zao. Manaraka an'izay misy asa zay efa natomboka tao amin'ny CCI Ivato dia ny atao hoe fifampihavanana. Teo ambany fitahin'ny FFKM dia natomboka izay asa zay tokony hotohizina lahara-pahamehana zay zavatra zay satria mila ampihavanana ny vahoaka malagasy sy ny mitondra azy. Mila tanterahana mialoha amin'ny fametrahana ny politika fanarenana ny firenena zany fampihavanana zany hoy Andriamatoa Rabesala Frederic. Ny arabany filohan'ny Repoblika vaovao Andriamatoa Rajorary Mampianina Hery ny antoko fanorolahy no izy tojo amin'izao toerana misy azy ankehitriny izao.